Fa rehefa vanim-potoana ny fety toy izao kosa moa dia mitombo hatrany ny isan'ireo fizaham-pahasalamana eny anivon'ny hopitaly. Anisan'ny nampiakatra ny tahan'ireo naratra mofo tamin'ny ity androany ity ny fifanosehana izay nisy teny sy amin'ny podium teny sy Mahamasina. Roa maty ary enina amby roapolo no naratra vokatry ny fifanosehana tao amin'ny podium Mahamasina raha ny vaovao farany voaray io hariva io. Ramatoa enina amby efapolo taona ny iray ary tovolahy manodidina ny enina amby folo taona kosa ny iray. Raha ny omaly dia nahatratra sivy amin'izato ireo izay tonga ny zafahasalamana teny anivon'ny urgence ny hôpitaly ny agira ary ny valo ambin'ny folo tamin'izy ireo no nahiditra hôpitaly. Ny fito amby telopolo ohatra dia vokatry ny adiady, ny raika amby telopolo dia vokatry ny lozan'ny fifamovozana. Raha ny antontanisa vonjy maika hatramin'ny efatr'ora tolakandro teo dia valo amby telopolo no marary tonga ny zafahasalamana teto amin'ny urgence agira ka ny folo amin'izy ireo no nahiditra hôpitaly. Ny ambiny kosa dia afaka nody rehefa nahazo fitsaboana. Ny dimy ambin'ny folo dia vokatry ny adiady madinika, ny fito dia vokatry ny lozam-pifamovozana, ny roa dia ratra vokatry ny antsoina hoe accident domestique raha tsy laza afatsy ireo. Ny tombo izay tsy izy ireo atontanisa ireo ny hariva teo vokatry ny zava-nitranga teny Mahamasina. Ny teo anivon'ny sampandrarahan'ny famelomanana kosa indray dia enina ambin'ny folo ireo marary no raisina omaly ka ny roa tamin'izy ireo izay voan'ny AVC no nahiditra hôpitaly. Ny isa telo kosa ireo izay voatery nanaraka fitsaboana noho ny fisotroana toka-disy tafahoatra ka vehivavy ny iray ary ny roa kosa lehilahy.